Mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy 5 febroary 2026 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 6 febroary 2026 amin'ny 6 ora maraina. Mila malina hatrany eny an-dranomasina na tsy misy aza ny fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobombe hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana tandrifindrahona. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray ny alina. Ho avy andrefana kosa manakaiky ny tendrony avaratra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onjy 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana tandrifindrahona amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onjy 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, andrahona mahalana. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray ny alina. Anonja be ny ranomasina. Haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona vitsy. Ho avy atsinanana somary atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Anonja be ny ranomasina. Haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny tolakandro sy ny alina. Anonjabe na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,5 hatramin'ny 3 metatra ny any avaratra Itampolo noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Ankaboatra no mitanisa vilan'andro, andrahona mitsitokotoko, ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hiodina ho avy atsinanana kosa ny maraina ka ho 10 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onjy ho latsaky ny 1 metatra. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava, hanorana tandrifindrahona indraindray ny maraina, ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onjy 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatramin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifindrahona ny maraina. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny fitsokan'ny rivotra amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 10 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onjy 4,5 hatramin'ny 1 metatra.